Bijouterie Pantso mividy volamena. Bijouterie Pantso manolotra anao. Savony Savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim manolotra anao ny Logité. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force nify matanjaka tsy mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Luxor, le plaisir du confort. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop beau avec Logité. Bonobon vous présente Logité. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. faly miarabantsika indray tompoko lasy tompovavy amin'ity andro ny alatsinainy fahavaliny volana jona taona 20 ity ny fotoananao miaraka aminay atao anatin'ny Logité narahantsika ny voansongadina isa mbola misongadina hatramin'izao ny mandidina ny ady amin'ny valinaretina Covid-19 izay iompana betsaka amin'izay ny akabetsahany vaovao tolotray ho any androany tsy ampianao hely izay fa ndao anaraka avy hatrany ireo tsipiria mba vaovao isika. Ny antotanisana voakany fobepekoana ny ady amin'ny valinaretina Covid-19 no anomboantsika azy. Ny ampy 270 indray ny isan'ireo olona vaovao nitondra ny tsy mikaretina coronavirus voatily tamin'ireo fitiliana nataon'ny Institut Pasteur de Madagascar ho an'ny teto Antananarivo sy ny tany Toamasina fitiliana ho an'ny fakana singa omaly. Tonga 450 ny total ben'izy ireo amin'izao fotoana. Ireo fitiliana rehetra izay natao moa dia mandidina ny 7,700 ariary no efa vita hatramin'ny nanomboana fitiliana teto amintsika izay izany hoe 900 eo zany ny tahan'ireo olona voatily mitondra izay tsy mikaretina izay. Ndao raha antsika ny fanadidina. Olona misa 470 tamin'ireo fitiliana misa 7,700 ariary no fantatra fa nitondra ny tsy mikaretina coronavirus hatramin'izao. Izany hoe 7,7 ny taux de positivité eto amintsika. Paikady naperaka ny tompon'andraikitra atra izay ny anaovana fitiliana ireo rehetra avy tany ampitan-dranomasina sy ireo olona nifandray tamin'ireo olona efa voatily mitondra ny tsy mikaretina ary ireo olona tonga manantona ny sitrapo eny amin'ireo toeram-pitiliana. Hitatreto aloha zany dia ny tsy misy soratra aretina aloha ny betsaka le forme asymptomatique. Faharoa marina mihitsy zany hoe ny akamaroan'ilay fitiliana dia avy amin'ilay le hoe fitadiavana hoe iza daholo no fampikasokasoka zany tamin'iren'le olona rehetrarehetra na ao le hoe forme grave tonga dia hita ireny ao ireo olona le hoe narahany ireny zany lay atao hoe fanadiadiana ny contact zany dia ny mpiasan'ny fahasalamana ihany no manao zany manao fa misy koa ny olona tena miantso mihitsy a 913 ohatra na ireo laram-pinday hafa izay tena mitonona hoe tetỳ akaikinay ny zotrao dia reny dia raisina tanana ao anatiny ny paikady avokoa zany dia raisina tanana dia manantona any ny manao fanadiadiana aloha voalohany indrindra zany dia rehefa tena mitombona tokoa hoe aiza ilay toerana teto tokoa nisan'ilay atao hoe toerana anankiray izay nahitana olona mitondra ny tsy mikaretina maromaro dia ohatr'izay zany le izy izao moa zany mbola tsy anatin'ny paikadyntsika aloha hanao dépistage massif hoe tena hoe olona ohatry ny ataony zareo na amin'ny tany Eoropa raha ohatra tsara manamarika fa na Frantsa tena tsy nahavita an'izay mihitsy firenena tena vitsy no hoe nahavita an'izay efa tenentsika teto hoe Islande ohatra tena nahavita dia Allemagne tsy vitsy ireo Eoropa dia zareo Eoropa avarabaratra ireo fa na ny tany Frantsa na ny tany Italia na ny tany Grande-Bretagne na ny États-Unis arany dia mbola tsy nahavita zany hoe tena hoe hanao an'ilay fitiliana fao be hoe olona be dia be ny amin'ny arabe Ho any androany dia olona vaovao misa 270 tamina fakana singa misa 10,700 teny Institut Pasteur de Madagascar Antananarivo sy fakana singa misa 70 tamin'ny laboratoire mobile tany Toamasina no voatily fa mitondra tsy mikaretina coronavirus. Avy any amin'ny faritra Antsinanana avokoa izy ireo.
Nisy olona raika amby 20 ihany koa no sitrana ka atao amin'ny toeram-pitsaboana Ambatovy sy 20 tamin'ireo ary notsaboana teny amin'ny hopitaly Befilatanana kosa ny roa. Mitotaly 420 izy ireo amin'izao fotoana, izany hoe 320. Betsaka ary misy foana ny sitrana fa izay moa tsy maintsy miandry. Raha ho an'ny olona tsy soritra retina fotsiny izao raha iverenana kely dia tsy maintsy miandry 12 andro. 2 herinandro zany le olona tokamonina raha maso tsara dia rehefa ao anatin'iny 2 herinandro iny izy efa hoe tsisy soritra retina intsony dia izay vao miverina manao an'ilay fitiliana PCR manao fakana singa. Raha ohatra ka tsy ahitana tsy mikaretina intsony in'ilay fitiliana fakana singa voalohany iny dia tsy maintsy averina fanondrony. Izay zany nohatry ny hoe mampisy kely elanelany an'ilay hoe isan'ilay olona sitrana. Tsy nietsika fa 7 lohatreto no efa namony ainy, izany hoe ohatra faingo 20 niakatra 10 ireo ao anatin'ny ady sarotra na forme grave amin'izao fotoana, ka ny Tomasina ny 5, eny amin'ny HRB ny 4 ary etsy amin'ny hopitaly Manarapenitra Andohatapenaka ny 1. Ankoatr'ireo dia misy 2,700 ireo manaraka fitsaboana amin'ireo hopitaly sy toerana amin'izany manerana ny nosy. Ao anatin'ny ady amin'ny valinaretina Covid-19 hatrany dia nahazo fitaovana vaovao ny Institut Pasteur de Madagascar, fitaovana izay ahafahana mitily ny tsy mikaretina coronavirus ao anatin'ny 70 minitra monja dia azahoana ny valiny ao anatin'ny fanofanana ireo mpampiasa izany isika amin'izao fotoana. Anenika 420 manerana ny nosy ity fitaovana antsoina hoe Genexperty aorian'izay fanadidina. Nanomboka ny 3 jona lasa teo ny andrana tamin'ity fitaovana vaovao antsoina hoe Genexperty teto amintsika. Fitaovana fitiliana ireo molécule mba hanamarina ny fisiana tsy mikaretina coronavirus na tsy ao anatin'ny 70 minitra monja. No miara-miasa Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka Malagasy amin'ny alalan'ny fandarana asam-pirenena ho any ady amin'ny tuberculose ka tohana amin'ny fondrena ataona amin'ny fahasalamana sy ny Institut Pasteur de Madagascar. Azo antoka fa nampibetsaka antsika ny fananana sy fampiasana fitaovana Genexpert. Olana nisy hatr'izay ka nampimemenana maro ny olana ny fitiliana. Miandry 270 ora vao mivaly izany satria raha manaraka ny tatry ny fo bebaikona ho any ady amin'ny valinaretina Covid-19 isika dia valina fitiliana omaly na afaka omaly no tatery ny mpitondra teny ofisialy matetika. Fitiliana miisa 7,3 alina izao no vita nanomboka ny 20 martsa ka hatramin'ny omaly. No io antony io koa no nandefasana laboratoire mobile tany Tomasina mba hanafainganana ny fahazahoana valiny fitiliana ho an'ireo olona aino mitondra tsy mikaretina coronavirus. Hatrany amboalohany raha teo dia tsy niafa-tsy ny Institut Pasteur de Madagascar irery no afaka sy nanana ny alalana ofisialy nanao fitiliana. No ny olana anseho ny 9 aprily nefa dia nomboka nampanaovana fitiliana ny tsy mikaretina coronavirus ihany koa ny Centre d'Infectiologie Charles Mérieux Ankatso. Ny ampy ny fitiliana teo amin'ny HCRA izany tateoriana kely. Taoria ny fahombiazan'ny andrana teo amin'ny fitaovana Genexpert izany dia ampiofana mpanofana amin'ny fampiasana izany indray ny OMS amin'ny herinandro ity. Aorian'izay izany hoe amin'ny herinandro ambony dia irosy mifanofana ireo tena ampiasa ity fitaovana ity isika. 420 manerana ny nosy raha teo no ampiasa ny fitaovana Genexpert izay ahafahana mitily ny tsy mikaretina coronavirus ao anatin'ny 70 minitra monja. Mitoetra ny fiarahantsika teratany malagasy mandidina ny zato eo ny asa tany Koet no nekena ody atanin-drazana ary nigadina tena amin'ny seranam-piaramanidina Ivato io takariva io. Ny OIM na ny vondrona respirenena ho an'ny fifindramonina sy ny OIT na ny vondrona respirenena ho an'ny asa no nanamora ny fampidina azy ireo teto atanin-drazana. Atoka-monina avy hatrany izy ireo ka hotely roa no ametrahana sy anara-maso azy ireo ao anatin'ny 420 andro raha araky ny angom-baovao voarain'ny Aina Rabarso sy Kasambola manana. Mihoatra ny anarivony ny teratany malagasy miaina ao anaty fotoan-tsarotra any ampitan-dranomasina any amin'izao fisian'ny krizy ara-pahasalamana izao. Mpiasa malagasy anjatony avy any Koety araka izany no nahazo alalana ivelany eto an-tanindrazana androany. Raha ny faneho-kevitry ny olom-pirenena dia tsy misy antony tokony hanakanana ireo malagasy maniry ny ody mihitsy fa ny fandraisana ny fepetra amin'ny fahatongavany no ilaina fahatombanana. Ngamba tsisy ady hevitra satria gasy izy. Gasy aloha izy ody rehefa ody satria tanindrazana eto raha sanatria izy maty any an-tanin'olona tsy maintsy ody eto an-tanindrazana eny fa ny mety fotsiny angamba dia ny hoe tazomina ina moa mise en quarantaine zay fotsiny angamba ny azo atao azy satria azoany mody eto an-tanindrazana. Ny eritreritra aloha zany hoe averina zareo dia averina zany zareo dia hoe mila confinena zany zareo.
fanfinena fa tsy avela libre aloha izy aloha dia mba ampidirina quarantaine izy e zay mety fa malagasy ohatratsika ihany izy aloha izy odiko tsy tsika samy gasy ve dia aloha izy ody tia tanindrazana ty amin'ny fianakaviany sy ny fireneny. Nilaza ihany koa ny olona sasany fa tsy tokony hisy fanavakavahana ny fampidiana ireo malagasy any ampitan-dranomasina. Malagasy iray avokoa ka izay rehetra maniry ny ody na iza dia tokony ampidiana avokoa. Araka ny vaovao voaray mantsy dia misy tatsambo malagasy ihany koa mikasa ody saingy mbola tsy noekena ny fangatahany. Hoe tokony mba hoe rehefa mba mampody zany tokony dia ampidiana daholo izay tokony mba mangataka ody rehetrarehetra. Satria ohatrany aloha izao mivadiko maraina dia ohatr'izay dia ohatrany hoe malahelo zany misy zao hoe vadina maraina taty atao tamatavy zany misy vadina maraina maty dia rehefa nivadiny mbola any anaty sambo. Voalaza fa efa misy ny toerana voatokana ametrahana ireo mpiasa malagasy avy any Koeta ireo raha vantany vao tonga any amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izy ireo mba ahafahana miaro ny eto an-toerana. Amin'izao fotoana 1703 alina mahery no voamarina fa nitondra ny tsimikaretina coronavirus any Koeta ary 720 mahery no efa namony ainy. Tao anatin'izany anefa dia efa maro ihany koa no sitrana izay efa mahatratra 270 alina. Araka ny vaovao voaray dia teratany Frantsay miisa 80 indray no ikasa ody any Frantsa ny 12 sy 13 ny volana Jona ho avy izao. Setra sosialy mandidina ny asa hatrany efa nanika ny iray etsy amin'izao fotoana ireo mpiasa very asa eto Madagasikara vokatry ny krizy nateraky ny valinaretina Covid-19. Sahirana tanteraka ireo orinasa tsy miankina nefa tsy mba misy fanohanana sy fanampiana avy amin'ny fanjakana mihitsy tato anatin'izay telo volana izay. Araka ny fantatra dia hisy ny fionan'ireo sehatra tsy miankina amin'ny filoham-pirenena ny alakamisy ho avy izao manoloana fomba entina hanampiana ireo orinasa izay latsaka ankaterena ireo. Mendrana ny fampiarana drafim-panarenana ny toekarena na plan de mitigation koa izy ireo hoy ny filohan'ny GEM fondron'ireo orinasa eto Madagasikara. Sonia Andrenirina sy Doda Rajarinjato no mitatitra antsika ny vaovao. Mitombo isan'andro ireo olona tsy anasa eto Madagasikara amin'izao fotoana. Raha ny nambaran'ny filohan'ny vondron'ireo orinasa malagasy na ny GEM dia efa mananika ny iray etsy ihany ireo mpiasa very asa vokatry ny krizy ateraky ny Covid-19. Voakasika ity krizy ity avokoa rehefa orinasa ho izy ireo, saingy isan'ireo tena voamafy ny mpisehatra amin'ny fizahantany, ireo hôtely fandraisam-bahiny ary ireo orinasa fakabo. Efa ho telo volana izao no nisian'ny krizy saingy tsy misy mihitsy ny fanampiana sy fanohanana avy amin'ny fanjakana ho an'ireo orinasa tsy miankina sy ireo mpiasa tsy anasa. Saivina eto manokana ireo mpiasa amin'ny sehatra mpamokatra izay very ny asana nefa tsy mandray fanampiana velively amin'ny fanjakana satria arahantsika malala fa amintsika miteny izao dia tsy misy izany indemnité de chômage izany. Arahantsika amin'izao koa dia tsy mbola misy ny teny avy any fanjakana hoe izay dia vonina hanampy ny mpiasa very asa eo amin'ny secteur formel. Araka ny fantatra dia isy ny fionan'ireo sehatra tsy miankina amin'ny filoha Rajoelina ny alakamisy izao andiniana izay fomba hanampiana ireo orinasa tsy miankina. Ny andrandra fatratra ny ampiarana ilay drafim-panarenana na ny plan de mitigation ihany koa izy ireo. Drafitra izay tsy hivona faniarahana ireo sehatra tsy miankina namolavola tamin'ny fitondram-panjakana saingy tsy nisy fampiarana hatramin'izao. Ny andrasan'ny orinasa ary eto dia manoana mihitsy hoe tsy ny orinasa amin'ny sehatra tsy miankina ihany fa ny orinasa amin'ny ankapobeny no resahako. Raha nisan'izany ny Air Madagasikara izay vomy vatana amin'ity krizy ity dia fanampiana avy amin'ny fanjakana ho an'ny mpiasa izay very asa ary fanampiana koa ho an'ny orinasa izay latsaka katerena ka mila fanampiana eo amin'ny lafiny fambondram-bola amin'ny taux d'intérêt ambany dia ambany ary koa mba hisy garantie hoentin'ny fanjakana hanampy ny efa hoentin'ny secteur privé amin'ny alalan'ny orinasa solidis na ny fonds de garantie de Madagasikara mba ahafahan'ireo banky satria ny fambondram-bola moa dia mandalo amin'ny banky alalaka eo amin'izany fambondram-bola
amin'ny orinasa sairana izany. Mandra-piandry izay fahatongava ny fanampiana avy amin'ny fanjakana izay dia isy ny hetsika ataon'ny GEM miaraka amin'ny BIT na ny birao iraisam-pirenena momba ny asa sy ny PAM na ny fandarana asa ho an'ny sakafo maneran-tany mba hanampiana ireo mpiasa analiny izay very asa amin'izao fotoana. Ho fanatanterahana izany dia hanangana kitapo iombonana na basket found izy ireo ka ny GEM no isahana ny fanetsiketsehana ireo malala-tanana hitondra izay anjara birikiny amin'izany. Fa tsy mbola nivaly hatramin'izao ny fangatan'ireo mpiasa amin'ny alina toy ny mpiasa amin'ny casino eny amin'ireny boîte de nuit sy ny bar maçon hafa ireny ka namerina ny fitarana indray izy ireo any androany. Isan'ny arany krizy ara-pahasalamana ihany koa izy ireo ary mivantana izay fiaran'izay nefa tsy mbola nisy hatramin'izao ny fidirana manokana amin'ny fanampiana azy ireo. Izay nantonovan'ireo mpiasa amin'ny alina fitakiana ka tsy tsahatra raha tsy voavahan'ny olany ary mbola iamafy kokoa azy izany raha araka nambarina izy ireo teo amin'ny fandraisam-peo ny Anarbarso sy Kasambolo manana. Vantelina izao no naneho fitarainana ny mba hanampiana azy ireo ny mpiasan'ny casino, boîte, bar sy ny karaoké. Ny orinasan'izy ireo izay mbola tsy afaka ny sokatra mihitsy noho ny amerina ara-pahasalamana. Tsy mbola nisy valiny anefa hatramin'izao raha ny nambarany ireo fitarainana sy fangatahana natao. Nanangana sora-baventy indray ny solo-tenan'izy ireo androany mitaky ny mba hamaliana izany fitarainana izany. Nono tsy fitsonjovanareo fitondram-panjakana anay tsy hijerenareo ny fiainanay dia tonga eto izahay nanao an'ity antso avy ity. Ariditra misehatra somary mafimafy kely izahay satria ny antony dia izao efa intelo izay nanao an'ity fangatahana ity. Tsy nisy na dia valy teny hoe ana be na sena ataonareo nefa izahay efa mijaly any efa indray telo volana antsika izao. Raha mahita fa io aretiny ny orinasa tsy afaka sokafana izahay ka tsy afaka tsy handeha hiasa mihitsy satria ao anatin'ny orinasa izay esanay ny tena mety hifindrany io aretiny be indrindra sy malaky indrindra. Mpiasa mahery ny 700 izy ireo no manao ny fangatahana fa solo-tena ihany ireto tonga teny amin'ny zaridaina tany mena ireto. Ankoatra ny fitakiana nanaovana fitokonana tahaka izao dia efa nametraka taratasy fangatahana fanampiana teny anivon'ny komina ihany koa izy ireo ary mbola andrasana ny valin'izany. Milaza araka izany ireto mpiasa ireto fa ela loatra ny fiainona azy ireo. Efa maro ny ankohonany no mandry fotsy ka tsy hitsahatra intsony ny fitakiana ary mbola hiamafy kokoa aza izany. Izay reto solo-tena mpiasa alina tsy izahay rehetra no eto mahalana amin'ilay savokovon'ny saim-bahoaka hoe ino reto olona anakorontam-pirenena sa nongam-panjakana tsy anina izay fa olona mitaraina sy mangataka aminareo fitondrana mba jereo izahay fa izahay be adidy ao anatin'ny fiainanay izay ireo olona mandoa jiro sy rano mandoa fatrano olona mananjanaka izahay nefa indrindra ny anatin'le zanaka marary anay izay afaka miafy any hoe afaka misotro rano dia vita eo fiainana hoe mitaditady eo fa ny zaza tsy maintsy misakafo ny ofatrano tsy maintsy alova izay tsy afaka mipetraka eny an-dalambe. Nanamafy ireto mpiasa fa vonona ny anaraka ny fepetra rehetra iarovana ny fahasalamana ary manaiky ny mbola tsy sokafa ny toeram-piasana saingy kosa mila fanohanana sy fanampiana ho entin'ny miaina mandritra izany izy ireo. Ary maneran-tany dia fantaro fa mbola miparitaka tanteraka ny valinaretina Covid-19 mihoatra ny 9 tapitrisa ny tranga maneran'izao tontolo izao ary efa tretsy ireo efa namony ainy efa misy ireo mikasa ny ampitsahatra tsikelikely ny fepetra entitra noraisina raha toka mbola miatrika ady tanteraka ny firenena sasany. Manohitsy kelikely ny fampitsarana ny fiboana ny ao Royaume-Uni saingy mbola mametraka fepetra hentitra tahaka ny fampitokana monina mandritra ny 14 andro amin'ireo olona miditra ao aminy. Olona mahery ny 4 alina no namony ainy tany an-toerana ka tsy tia hampianaka ny valanaretina intsony izy ireo. Izay fampitokana monina izay nefa no tena manahiran'ireo mpitatra nabakabaka nangataka ny fampitsarana ny fepetra mihitsy ny tao amin'ny Ryanair ary nametraka izany teny anivon'ny fitsarana. Any Espagne indray izay mivelona amin'ny fizahantany ihany koa dia nitazomina ho an'ny voalohan'ny volana jolay izao ny fisokafan'ny sistany iraisam-pirenena.
Iara-malala fa hiverina ireo mpizahan-tany avy any ivelany manomboka ny voalohan'ny volana jolay izao tsy maintsy mandray fepetra nefa isika mikasika ny fitaterana fepetra ara-pahasalamana eken'ny rehetra indrindra fa ireo firenena amin'ny vondrona européenne. Une prudence qui reste aussi de mise en Italie. Tsy miala amin'izay fepetra isorohana izay ihany koa ny ao Italia izay tena voakasika mafy tamin'ny valanaretina Covid-19. Ao Vatican dia tsy mbola nitsahatra nampitandrina hatrany aloha ny Pape François. La vostra piccola presenza in piazza. Efa ahitana soritra fa mba tapitra aloha izay ny tenina hafahasarotana tamin'ny valanaretina raha mahita anareo vorotaka izao eto amin'ny toeran'ity aho fa tandremo anefa aza mbola misoka aloha loatra fa tsy mbola tafavoaky ny ala. Non cantare troppo presto vittoria. Beaucoup plus loin. Any Arabie Saoudite indray mahery ny iray hetsy nitrangana coronavirus ary tafiakatra 3 arivo tao anatin'ny 420 zao. Tia ny firenena arabo tena vomafy ka tsy mbola voafaritra raha ho tazomina ny fivahinianana masina any La Mecque amin'ny faran'ny volana jolay izao na tsy. Any Brezila kosa mihamafana ny hetsika ataon'ireo tsy manaiky ny fanamboarana tarehimarika ataon'ny fitondrana. Efa maro ireo tompon'andraikitra izay niakapeo manoloana ny fanafoanana ny tranon-kala ahitana ny tarehimarika ofisialy. Ireo mpanohitra ny filoha Bolsonaro no anisan'ireo mihetsika manaraka ny Black Lives Matter manohana ny hetsika any États-Unis. Anisany miatrika olana amin'ny fanatanterahana ny asany ihany koa ankoatra ny kilema efa hoentiny ireo olona mana fahasembanana amin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Misy araka izany ny fitsinjovana azy ireo manokana mba ahafahany manohy ny asa velomany indray. Ao anatin'izao amena ara-pahasalamana izao nisitraka izany androany ireo mpikambana avy ao anivon'ny CNFPPSH raha araka ny tatim-baovao hoentiny Yann Barsosi Kasambola manana. Ni CNFPPSH, na Centre national de formation professionnelle des personnes en situation handicap, dia ivitoeram-pampihofanana asa ho an'ireo olona manana fahasembanana. Ahitana mpianatra miisa 10 izay mandraraka fiofanana ao amin'ity ivitoerana ity ary samy manana ny fiofanana ataony avokoa izy ireo. Ao ny manjaitra, ny mikarakara taovolo, ny manao lakozia sy ny maro hafa. Dia nisy fanohanana zany ara-pitaovana omeny zareo ahafahany manohy an'ilay asa ohatra ny lamba zany ohatra ny amin'ny zareo coupe couture satria ilaina zao ny manjaitra cache-bouche ohatra dia zay zany fitaovana nangatahany ahafahany zareo manjaitra cache-bouche ivelomany. Ohatran'izay ihany koa ireo fitaovana nisy cuisine ao izay manao sakafo dia nisy fanohanana fitaovana izay entiny hanaovan'ny sakafo. Dia ny énergie solaire ihany koa ohatran'izany misy fitaovana zany izay omeny andry zareo izay manana izay vita fiofanan'ireo ahafahany misy kit solaire ao zany izay varotandry zareo dia izy no manamboatra raha misy simba ahafahany aorianany le hoe fitohizan'ilay asa zany no resahana eto ary asa izay mifandraika amin'ny zavatra nanofanana andry zareo. Androany dia notoloran'ny OIT navondrona iraisam-pirenena ho an'ny asa fitaovana mifanaraka amin'ny fiofanana nataony ireo mpikambana nahavita izany miisa 12 mba hitohizany asany. Isan'ny lahara-pamehan'ny OIT ny fitsinjovana ireo olona manana fahasembanana indrindra amin'izao fisian'ny krizy ara-pahasalamana izao. Nisitraka fanampiana avokoa araka izany ireo mpikambana ao amin'ny CNFPPSH miisa 50. Nahitana fanampin-tsakafo sy fitaovana entina iarovana amin'ny valanaretina Covid-19 izany. Ilay miasa tena hitako hoe tsara raha ohatra misy ohatr'izao ilay fanohanana dia ilay miasa tena hitako hoe tena tsara satria ao zany no ahitanao ilay hoe tena maha-professionnel anao zany. Ilay anankiroa manko izao ilay asa raha ny elektronika zao efa tamin'ny 2013 izay nanomboako nanaovana nanoraisako atele efa ity énergie solaire ity zany mbola tamin'ny herintaona. Marefo kokoa raha oharina amin'ny rehetra ny olona manana fahasembanana indrindra amin'izao krizy izao nahatsapa fahasahiranana tokoa izy ireo tamin'ny fanatanterahana ny asany. Na eo azy izany dia vonona ny voatra sy iaina toy ny olona rehetra ihany izy ireo. Fa fantaro fa ny tsy fampinitraikefa sy fahaiza-manao dia isany mampiada-pandeha ny orinasa iray indrindra amin'izao krizy ateraky ny Covid-19 izao.
manoloana izany dia piasa misa 420 eo anivon'ny orinasa mpikambana ao anivon'ny sim na nisy indikadiny industrie eto Madagasikara no nahazo fiofanana arakasa avy amin'ny FMFP mizary roa fiofanana izay aritra ray volana sy tapany mitondra ny tsimpinovaoantsika Sonia Andrinirina sy Doda Rajarinjato. Sehatra sakoavana mitaky fahaizana manokana sy ara-teknika ny tontolon'ny indostria, ny tsy fampiny traikefa sy fahaiza-manao dia isan'ny mampiada-pandeha ny orinasa iray, indrindra amin'izao krizy ateraky ny Covid-19 izao. Anisan'ny voarakitra ao anatin'ny politika ankapobeny sehatra industrialy eto Madagasikara ny ametraka eto amin'ny firenena, indostria matanjaka, fototry ny fampandrosoana ary toe-karena sy ny fampandrosoana maharitra. Manoloana izany sy ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana dia piasa miisa 420 eo anivon'ireo orinasa mpikambana ao amin'ny sim na ny syndicat indostria eto Madagasikara no nisitraka fiofanana arakasa avy amin'ny FMFP. Rehefa ataony fandinihana ity krizy ity dia tsy ho tafavoaka raha tsy vonona ny traikefan'ny mpiasa hiatrika an'ilay antsoina hoe relance. Satria ho avy amin'izay zao ho tapitra ilay krizy dia hanomboka ny relance dia izay mihitsy ny ilaina ilay formation hoe mandritra n'izao fotoana fiobeona izao dia miofana ny mpiasa mba hiona manome ao afara. Mandritra ny 5 andro ilay izy ary ilay izy atsasany maintenance industrielle dia atsasany théorie dia atsasany pratique zany tena misy descente any amin'ny industrie mihitsy zany hijery an'ilay izy dia méthodologie pratique mihitsy no anarana fa tsy hoe théorie fotsiny. Dia maintenance industrielle mantsy ny machine ny clé amin'ny industrie rehefa tsy mandeha ny machine rehefa tsy eo ny olona hikirakirana maintenance dia sahirana ny machine dia ny olombelona nefa ny ambadiky ny machine ny olombelona ny manarana izy. Mizara roa ny fiofanana izay aharitra iray volana sy tapany. Mariana fa aorian'ny fiofanana teorika dia hidiny eny an-kianja no fampiarana ireo mpiofana. Vola mitentina 750 tapitrisa ariary mahery no namatsiany FMFP na ny tahiro an'ny fampiofanana arakasa ity fiofanana arakasa ho an'ireo mpiasa ity. Pejy ny fampianarana kosa dia tontosandroany ny famindra-pahefana teo amin'ny isitry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arakasa teo aloha Andriamanana Rijasoa sy ministra mpisolo-toerana ny profesora Asomako Elia Beatrice. Nandritra izany no ny antsony ity farany fiaramentana amin'ireo mpisehatra rehetra amin'ny fanabeazana isan'ambaratongany tsy misy ankanavaka amin'ny fiaramiasa hanatsarana sy hanasoavana fanabeazana satria hoy izy ny fanabeazana no fitaovana mahomby hampandrosoana ny firenena. Arao ny ampahany amin'ny lahateny ministra mpisolo-toerana Asomako Elia Beatrice. Efa nefa tsy miambo ny tenanay hoe avita izany samirery ny ministera roa be zao ary anisan'ny ministera betsaka olona maro olona misandraka sy midadasika ary iankinan'ny ho avy ny firenena satria an'ireo mpianatra na ireo ankizy be azy nareo ny ho avy ny firenena. Ka noho izany miangavy itsika rehetra tananoa ifanometanana iara-iasa. Mitorohevitra avy anantsika tsirairay ireo no angatana entina hanatsarana trany ary hanasoavana trany fanabeazana eto Madagasikara sy ikolokoloana no avon'ireo zandry zandatsika. Mitaky fahavononana sy ezaka lehibe izany ary tokony hiandamy ambary isika rehetra ifanometanana iara-isoloka an'izany adidy lehibe mavesatra entina hanasoavana ny firenena sy hitsinjovana trany ny tanàna malagasy. Araka ny filazan'ny Nelson Mandela zay izay hitantsika hoe anisan'ny symbole lehibe amin'izany resaka fanabeazana izany dia misy an'ilay fiteny hoe fanabeazana ny fitaovana mahomby indrindra azo antoka indrindra entina hampandrosoana ny firenena. Ka izay ihany koa no entiko any tanana isika rehetra na vavy na lahy na kely na lehibe mba hiara-entana hiara ifanometanana hiara isalahy ho fanatsarana izany fanabeazana zany fa miaraka amin'izay ihany koa ny fandrosoan'ny firenentsika. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa raim-pianakaviana iray no maty tsadrano vokatry ny lozam-pifavoa izany nahazo azy tetsy tsara saotra ny herinandro lasa teo. Rehefa niakatra fampanaovana nefa ilay mpamily fiara nandona azy dia nahazo fafana vonjimaiky taitra ary gagana nyloana izany fianakavia manamanjo ka mangataka amin'ny mpitondra mahefa mba hijery akaiky ny raharaha. Mitatitra ny vaovao amintsika Sonia Andrinirina sy Doda Rajarinjato.
Tamin'ny alarobia telo jona teo tokony ho tamin'ny enora sasany ariva no nitrangana ilay lozam-pifamoivoizana nahafaty any Ravohitsoa Donal tetsy tsara sotra. Raha ny fitantarany zanany dia nifandona tamina fiara izy rehefa nisongona sarety. Vokatry ny ratra mafy nahazo azy anefa dia tsy tana intsony ny ainy. Vatana mihosin-drà mitsirara amoron'arabe no anovatan'ireo zanany rehefa tonga teo amin'ny toerana nitrangan'ny loza. Ilay fiara kosa efa tsy teo intsony. Noho ny tonga teny toerana nefa izay ny zavatra hitanay dia ilay rainay efa amin'ny tsirara eo amin'ny arabe. Ataoko ngamba hoe mahasamy olombelona dia tsy maintsy malahelo ny teny. Malahelo tanteraka satria tsy ampozina mihitsy ary tsy eritreretina hoe olombelona ve tompoko ilay ny tsirara teo amin'io arabe io fa sanatria fatina koa ilay rainay izay maty teo amin'io arabe io. Tonga teny atoerana izay moa nilaza ho anay ny polisy hoe ny fiara sy ny fiara izay nantony azy sy ny chauffeur dia efa nalefa teny amin'ny central. Izay nefa tsy nahatratra intsony zany ilay constat izay natao teo. Fa nahoana azo atao ve tompoko izany hoe mitondra ny fiara miala eo amin'ny toerana izay nitrangany losa. Ny zomady mijona teo no niakatra fampanohavana ny raharaha. Ny nahagaga nefa ho ihany ireto fianakavian'ny Aramboina dia nahazo fahafahana vonjimaiky ilay mpamily. Rehefa reporteny déferment tonga tetỳ toerana izay. Teo daholo na ny sarety na ny ilay chauffeur zany. Akory ny atairana nefa raha nandray ny valin'ny fitsarana. Satria ilay olona nandona ary nitarika ny famoizanay ny rainay sy ny zokobe ary ny andrakina ny fianakaviana dia nahazo fahafahana vonjimaika ary sous contrôle judiciaire fotsiny ihany no namena ilay chauffeur. Zay mahatonga anay mametra-panontaniana amin'izao hoe fa anga tompoko aizany lalàna marina mipetraka amin'izany zavatra mitranga rehetra zany. Satria raha misy tranga-javatra famonoana ain'olona tahaka izany na volontaire izy io na involontaire dia tsy maintsy mihidy avy hatrany. Ao anatin'izany rehetra zany nefa izy ireo tompoko maromaro ny fotoana nijanonan'ny razana tao atoerana tao an-trano ary tsy nisy fianakaviany zareo reo tonga teny atoerana mba hitondra teny fampiononana ho anay na dia teny kely fotsiny ihany ary hoentina mampionona fianakaviana na dia fihetsika tsy nisy izany fa dia tahaka ny hoe fanaparan'ny ataontsika hoe fahefany ngamba na hoe ny mahaizy azy fa eritreretiny tahaka ny tsy misy izahay tompony maty. Mangataka amin'ireo tompon'andraikitra mahefa mba hijery akaiky ity raharaha ity ny fianakavian'ny tompokolahy ary mitaky ny marina. Manahy ny tsindry sy ny fanararaota tampahefana izy ireo. Raha ny fantatra mantsy dia misy minisitra roa eo anivon'ny fitondrana miaro ilay mpamily voaroa io nahavandoza. Nanao hetsika ampahanginana hitakiana ny marina ka nahafaty ny Donal izy ireo tamin'ity androany ity. Ary farany anakatonantsika ny fiarahana ho any androany nahazo fitaovam-pitarafana vaovao ny ao amin'ny hôpitaly be any Toamasina. Fitaovana izay nampibetsaka ny fitsaboana ireo aretina hafa ankoatra ny coronavirus izay hita ao mibahan-toerana betsaka any amin'ireo hôpitaly ao an-drenivohitra ny faritra Antsinanana. Mitatitra amintsika izy vaovao izay Rémi Prudence eo mirindra tsara ny misy Razafinjatovo. Samy nahazo fitaovam-pitarafana vaovao na radiographie numérique avokoa ny CHU Analankinina na hôpitaly be sy ny CHU Morafeno ao Toamasina. Fitaovana izay ahafahana manao radiographie sy échographie. Fitaovana raitra dia raitra tokoa avy tamin'ny fitondram-panjakana malagasy izay hitondra ainga avao sy ezaka lehibe eo amin'ny tontolon'ny fitsaboana an'Andrenivohitra ny faritra Antsinanana. Azo tombony betsaka ireo marary mila fitarafana any anaty. Tombotsika amin'ity radiographie ity zany dia afaka ahetsiketsika izy amin'ny mamobile anazy zay satria misy marary tsy afa mihetsika any ambony fandriana dia azontsika hetsika izy ary ny tombotsoa faharoa ananantsika anazy ihany koa zany na ny sary izay avoakany azy dia tena raitra dia raitra ny sary avoakany
dia anisan'izay fahatelo ihany koa zany a dia ny mahafaka mamoaka maromaro zany izy a anohon'le teo aloha. Dia avy eo ihany koa zany a dia mbola anisany tena tombontsotsika dia n'izy tsy mampiasana ny produit chimique. Androany natolotra tampo ofisialy ny radiographie numérique ho an'ny CHU Analankinina Tomasina, torak'izany koa ny an'ny CHU Morafeno. Ireo toeram-pitsabony ireo izay samy mandray olona marary ny coronavirus sy afaka mandray sy mitsabo ireo aretina hafa ihany koa. Ka iantsoa ny talem-paritra ny fahasalamam-bahoaka Antsinanana, ny vahoaka ny Tomasina sy manodidina mba hanatona trany ireo totom-pahasalamana raha misy tsy azoazo na tsy fahasalamana. Tapitratreto ny fiarantsika ho an'ny androany alatsinainy 8 jona ifanomezika fotoana ao Rapitso 9 jona indray anomboka amin'ny fitora sasany fotoanantsika tomazatra eto amin'ny Drumine ao anatin'ny logité ametranay mandram-peona ao amin'izay fotoana Rapitso indray ary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor, manolotra anao ny 2JT. Luxor, le plaisir du confort. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Savony Savim, vitamine zava-maniry natural. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena. Bijouterie Pansou nanolotra anao ny le JT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny le JT.